Kaza daholy dia famerahabanao izay mahita sy maheno amin'izao fotoana izao satria dia faly lory zao ny mifampiraha dia tsy mbola nisimisy olona hoe tena mpesitra amerahabanareo sangisangy zany fa ny antony ny anaovana ity orona tsary ty a dia be dia be nareo ny ao amin'ny page facebook eo manontany hoe ohatrany ahoana manao figura ohatra zao ohatrany ahoana manao trika ohatra zao ahoana rehefa le eo amin'ilay aniny mananina mananina manana dia manana ka dia ho atambatrytsika hitondra valiteny ho anareo zay ho fafahampo miasa maimaimpony izay amin'izao fotoana izao misy ekipa mafinaritra be koa aorianakao a miara-miasa amiko ka ny androany ary ny anomboantsika anazy ohatra ny zavatra rehetra amin'ny tomboka amin'ny fiatombohany a dia atombokantsika amin'ny oli zany Ina moa resantsika teo ay oli ka e rehefa matory dia oli e aulit fa tsy izay ny resantsika fa resantsika oli olie inona moa zany oli zany a dia famaninana natao hoe oli ny anaran'ilay figure dia zany teratany amerikana alana gelfen oli zany a tamin'ny taona 1978 mbola tsy teraka ianao e aza mitsikitsika eo zay nahita anazy voalohany teny ambony rampo teny natao dia navaozany reo dia ny mulaina lalovina tamin'ny terrain plan amin'izay tamin'ny taona 1981 mbola tsy teraka ihany koa ianao e dia nitoy teny ny tantara dia bla de bla de bla fa tsy izay ny tika tongavana fa hoe famaninana ny tsy maintsy manao oli isika rehefa manao skety dia ny oli a dia io zany ny figure de base voalohany indrindra tsy maintsy ho ay a rehefa te hanao skety ianao satria io zany ilay teneny zara rehefa eny an-dalana eny eo mba sivy misaoty kely ory zany oli ny anarany iny fa tsy misaoty fotsiny zany raha misaoty a dia tsy skety fa ilay skety tsy manaraka anao fa rehefa oli izy dia miara-misaoty ianao sy ny skety dia zao ary amin'izay oli izay a reto misy sary maromaro a manamarika an'izay hoe oli izay jerentsika teo ny antsoina hoe oli na le hoe misaotisaoty be diaibe miaraka amisikety misaoty tsotra fotsiny iny a inona atao hoe oli na ny figure de base tsy maintsy ilaina essentiel important amin'ny fiainanao raha mpanao sikety ianao a dia zay izy ahoana ro ny fomba fanatanterahana zany be diaibe nareo nefa mahay be diaibe ihany koa nefanareo te hianatra hoe tiako isaoty motora i mihitsy ny oliako a ka ny fomba fanao anazy dia tsotra raisinao ny sikitinao a naovanao ny kiraronao le vaovao be le vao nyfidina votany maliny mihitsy a apetraka hoe eto amin'ny tel zany hoe ny aty ariana ny tongotra ray a raha gofi anao ohatra anazy ao dia nitongotra gauche ny apetraka eto a dia nitongotra droite eto ampivoanetona eto zay tianao izay mampalaiza anao dia rehefa avy eo klakenao ataonao midona amin'ntany dia manoatra an'izao ny siketanao dia mifrôty ilay anankiray sady misaoty a dia miara-mitotona izay ilay izy izay ilay izy teorikement fandao ataontsika amin'ny pratika araka ny teneniko teo a rehefa manao oli a dia misy fomba anankiroa apetraka aloha ny siketinao ianaranao sur place ilay izy a dia rehefa miakatra eo ambony mahazo équilibre tsara raha gofianao zany hoe ny pied droit ny aty aloha dia iny ny eto ampivoany a dia ny gauche a manitsaka an'la tel dia ohatra zao zany ny position anao raha régulara indray ianao a dia ny gauche ny aty aloha a dia ny droite a manitsaka an'la tel rehefa manitsaka an'la tel amin'izay a dia tsindrina mafy be ny avy aty ariana dia mifrôty la gauche zany raha régulara tia mifrôty makany dia sady misaoty zay izy ny régulara ny gofi indray a fanohatra amin'izay fotsiny ny gauche indray tia manitsaka mafy be midona amin'ny tany a dia tia mifrôty an'ilay izy makany a dia misaoty ianao sady miaraka mitotona avy eo izay fotsiny fanamariana kely fotsiny a rehefa manao oli a rehefa misaoty ianao rehefa ilay misaoty iny a dia tsy miara-misaoty tsy miara-misaoty tsy miara-misaoty iny tsy mety a fa rehefa misaoty ianao raha ty zao manitsaka ny tel ty manitsaka ny tel a dia ty ilay mifrôty dia ty zany miainga aloha misaoty aloha ty dia zay vao manaraka ndray ohatr'izay ilay ataonao na avato amin'ny ilany miaranao ohatra zao miainga tsirairay ny tongotra dia miara-mitotona fa tsy miara-miainga dia miara-mitotona tfe ohatr'izay zany a na mandeha ty dia miara-mitotona ohatr'izay zay ilay atao eo ambonin'ilay skety zay aloha zany ilay séance pratique an'ilay oli a inoko fa tena nahafapo anareo ilay izy a navita za hitanareo zavatra be diaibe a fanazavana teo nazy somary mikorotandrotana kely a fa rehefa tafitany aminareo ilay izy dia zay zava-dehibe dia manaova oli foana dia rehefa manao oli amin'izay a
Dia fantatra moa fa ny figure bisikleta rehetra rehetra dia afaka averina inona efatra samihafa. Ny olia izany zao a dia rehefa hoe za zao gofy droite dia ohatrany hoe anoratra ny anaraka hoe lofo amin'ny tanana gauche dia switch ny ilazana an'iny efa naverina fa androany zany zay. Rehefa ataontsika mitoritorina nyfoza amin'izay na marche arrière dia fakina ny ilazana an'iny dia raha mitorina ianao a sady manoratra amin'ny tanana gauche dia noli ny ilazana an'iny. Misy oli a dia switch dia faki dia noli. Izay indray a no atoroko anareo amin'ireto sary manaraka ireto. Afa-po anareo aloha ny fianarana oli sy ny resadresaka momba ny oli iny tamin'n'ity an'io ity a fa ety ampamarana ny faranantsika ilay video fa lany mekanao e dia isaorana ny sponsor na mpanohany monde parallèle. Monde parallèle ataovy miditra tsara ao anatin'ny lohanao izany a dia manaraka isika mbola soraty eo amin'ny commentaire hoe inona indray figura tianao ho resantsika, inona indray figura tianao ho ianarana maimaimpoana eto amin'n'ity page facebook ity. Dia azadino manisy j'aime amin'ny page a dia partage ety video ity ho hita amin'ny besoin maro dia alefa barea za maka barea. Dia izay fa dia misaotra anao nijery hatramin'ny farany a za tsy anao ntsony loha raha voalatsaka ny 10,000 vue ty video ty e izay. Any amin'ny skate park amiona dia mampianatra skate izahay ho anareo izay te hitondra ny ankizy a anao kory skate izay tsy hitako soa izay teneny amanaraka indray.